fifaliana ho anay indray miaraka aminao anatin' izao fondarana mba ho ray aman-dreny tsara izao ivoizana ihany koa ilay fomba fanabeazana antsoina hoe fanabeazana miabo izany miaraba tompokolahy finaritra tompoko vavy ny loha hevitrintsika amin'nyitian'io ity dia ny hoe ny tombontsoa entin'ny vaky boky ao an-tokantrano ho an'ny zaza ny tombontsoa hoentin'ny vaky boky ao an-tokantrano ho an'ny zaza voaporofondireo manam-pahaizana momba ny fanabeazana fa tena manampibetsaka ny zaza amin'ny fampivelarana ny maha-olona azy ny vaky boky ao an-tokantrano dika izany fa na dia mbola kely aza ny zaza na mbola tsy mankany an-tsekoly aza ny zaza dia adidintsika ray aman-dreny sady ny manazatra ny zanakitsika ho tia vaky boky dia ireny boky izay tsy mbola misy soratsoratra ireny fa misy kisarisary fotsiny ihany aza dia efa azony zanantsika tao a ny mikirakira azy ireny manomboka eo amin'ny faharotoana ny zaza dia efa tsara ny anazarantsika azy a handrairay a ireny pejy misy sary maroloko a ireny inonavy ary ireo tombontsoa izay entin'izany vaky boky an-tokantrano izany a ho an'ny zanantsika ny voalohany amin'ireny na dia mbola kely aza ny zaza rehefa manomboka mandray boky izy ao an-tokantrano ao dia manampy azy sahady izay a hikirakira ny boky mamadibadika pejy a izany ary manome fahakingiana ho an'ny tanany sy ny masony a ny fikirakirana ny pejy samihafa ao anatin'ny boky manomboka eo amin'ny rotoana ho isika dia efa azony zaza atao izay fikirakirana boky izay mazava loatra fa tsy mbola boky misy soratsoratra azo vakina akory fa ireny boky misy kisarisary a maroloko a ireny faharoa manaraka an'izay rehefa manomboka miditra any an-tsekoly amin'izay ny ankizy indrindra aty amin'ny ambaratonga voalohany ko satria efa manao vaky teny ny ankizy a dia izao rehefa zatra nikirakira boky izy tany an-tokantrano dia manafaingana ny fahaizany mamaky teny any an-tsekoly a izay a famakina boky a an-tokantrano a izay voadinika ny manam-pahaizana fa mora mahay mamaky teny ny zaza izay tia namadibadika boky a tany an-tokantrano rehefa tonga any an-tsekoly a izy ny fahatelo manaraka an'izay a dia izao ny vaky boky an-tokantrano dia fomba anankiray lehibe a hanampiana ny zaza hifehezana ny zaza tsy hijery tafahoatra fahita lavitra na ampiasa tafahoatra ireny tablety a ireny rehefa tia vaky boky ny ankizy tia mandrairay boky ny ankizy ao an-tokantrano a dia manjary miena ny fitiavany mijery fahita lavitra sy mampiasa tablety a izany tsara ny manamarika fa ny fijerena tafahoatra ireny fahita lavitra ireny ny fampiasana tafahoatra ny tablety ho an'ny zaza dia misy voka-dratsiny tokoa tahaka ny hoe mamizana ny maso sy ny saina vizana ny maso vizana ny saina ny ankizy akoatran'izany dia mitaiza ny ankizy a ho kamo a sy donadonam-poana ny fijerena fahita lavitra ela loatra na ny fampiasana tablety a maharitra loatra izany nefa efatra farany horesantsika amin'nyitian'io ity dia tena malina tokoa izy ity mety tsy dia ho alehan'ny saintsika loatra izy ity fa voadiniky ny manam-pahaizana fa mitaizany zaza hanana fahalemim-panahy ny fitiavana mamaky boky hanana fahalemim-panahy mitarika fitoniana ho an'ny zaza ny famakiana boky indrindra moa karaha boky a misy a kisarisary a izany voalaza ihany koa fa manamaivana ny fahatezeran'ny zaza raha tezitra ny zaza ny famakiana boky ny antony de ity rehefa mamaky boky mantsy ny zaza dia tahaka ny hoe miteny ihany izy tahaka ny hoe miresaka ihany izy zany hoe mivoaka zany a ny zavatra mavesabesatra ho am-pony sy ao an-tsainy ao rehefa mamaky boky izy hanika lasa tony kokoa ny zaza raha misy ny fahasorenany raha misy a ny fahatezerany hitantsika amin'izany ry avamalala
fa tena manampy besaka ny zanatsika mihitsy ny famakiana boky atotokatrano araka izay azontsika atao izany dia omeo boky ny zanakitsika araka ny sokajy taona izay misy azy kanefa azadirinao ihany koa fa ny baiboly ny soratra masina dia tokony hanazarantsika ny zanantsika ny handray azy ny hamadibadika azy ny hamaky azy raha mbola kely ny zaza raha misy ny fahafahamanao dia tsarovy fa efa misy ihany koa ny baiboly ho an'ny ankizy izay misy kisarisary tena manintona ny ankizy mitaizany zaza raha teo izany ho tia ny tenin'Andriamanitra izay no fandaharantsika tamin'n'ity androany ity mankasitraka anao be dehibe naaraka an'izany hatramin'ny farany ny fanehoan-kevitra ho azonao soratana amin'ny alalan'izao pejy fanehoana izao azonao atao ihany koa mifandray aminay amin'ny alalan'ny ireo laharana antsoatarybe izay hitantsika eo amin'ny écran ireo dia asa miary mba ho ray aman-dreny tsara eo ambany fahasoavan'Andriamanitra manome fotoana anao indray izay amin'ny fotoana manaraka velomatompo.